Tena antony roadshow anay androany izany dia ho fifandraisana mivantana amin'ny vahoaka malagasy sy ny mpanjifa, ary entina ihany koa nanaovan'izy ireo fanandramana ho an'izay mbola tsy nanandrana dia nanao fanandramana izay araka an'Antananarivo androany. Sady tsisy alikaola, ny glucide koa tsy dia betsaka. Tena mahafinaritra, afaka hetaheta tsara mihitsy, afaka atao tsara mihitsy ho an'ny ankohonana rehefa rerajeraka kely rehefa mba miaraka plus ny sakafo hariva iny izy rehefa harivariva, atoandro, na rehefa mafapana be iny ianao dia mba misotsosotso kely. Misotro ny boisson hafa nareo, henonareo ny fahasamihafanay satria ny tsiron'ny voankazo dia tena re tokoa ao anatin'ny bouteille, izany hoe tavoahanginay, ny tsiro, ny kalitaonay ihany koa miavaka, hitanareo izany azo tsapain-tanana izany rehetra izany. Eo ihany koa ny famolavolana ny akora izay natao tao anatin'ny tao anatin'ny tavoahangy anankiray izany, miavaka ilay izy satria. Maro ny zavatra hoentiny ho an'ny tsy vatantsika Malagasy, izany hoe misy vitamine C ao anatiny. Ny fanirianay eo amin'ny Jolie Fizz dia ny hitombo hatrany. Izany hoe sitrakay dia sitrakay tokoa ny hanjifanareo an'ny vokatra Jolie Fizz, ahafahanay mitombo hatrany hatrany. Rehefa manjifa anay nareo dia mitombo hatrany izahay. Ny produit Jolie Fizz dia avy amin'ny voankazo. Voankazo natoraly ny no anodinana ny ny ranom-boankazo Jolie Fizz. Eo amin'ilay conservation no misy fangaro izy io. Fa efa vita test tamin'ny laboratoire, efa nankatoavin'ny ministère, efa tena tena hoe ara-pahasalamana tsara ny boisson Jolie Fizz. Tsy misy iniana atahorana tompoko mahakasika ny boisson Jolie Fizz. Ary indrindra indrindra eo amin'ny lafiny fahasalamana izay isika dia mitandro, tena hoe mitandro ny fahasalamana dia izy io ary manampy antsika kokoa hatanjaka satria vitamine C dia ambony tokoa ao anatiny amin'ny voankazo maro izay ao anatiny. Ity zany sans alcool izy a, tsara be a. Ilaina rehefa mangetaheta misotrosotro kely solona jus kely ao an-trano ao dia mba mahafinaritra e. Tena tonga dia mahavita tsara mihitsy. Fa antsika tsy misotrosotro zany zalahy dia tonga dia efa any anaty Jolie Fizz any indray.